Ody. Tantara nosoratan'i RH Rolland. Misy vehivavy tena mahafinaritra mihitsy letsy eto an-tanàna eto ry Dera a! Marina e! Fa saingy miavona letsy izy a! Tsy haiko hoe ahoana, tena halako mafy mihitsy e! Fa iza eto an-tanàna lty izany e? Maro ihany manko ny vehivavy eto ko! Fa angaha tsy an'lah ny anarany aloha e? Fantaro tsara lesy izy a! Ka iza hoa amin'lah e? I Anja lesy izany a! Tena love be aminazy za fa izy toa tsy miraika amiko mihitsy ko! Tsy haiko hoe ahoana ny itiavany ahy. Mba toroy hevitra aloha e. Hum, tsotra ihany lesy izany e. Zao no atao. Inona le ty? Zao hoa fa henoy tsara. Tsy hoe expert be amin'ny fikaodiana sipa akory aho fa andramo aloha fa sao dia mety ihany indraindray. Alefaso lesy fa sao dia elah angamba no ahitako hevitra. Zao ary e. Misy hevitra sy tetika maromaro reto ka ataovy izay hitan'lah fa mety ho mety amin'lah. Mihaino an'lah za e. Zao ary e, voalohany a, mila maka ny fony aloha elah. Ka zaho anie e. Henoy lesy aloha za ry bainina. Eny ary ko. Mila mitady fika elah mba hiresahana aminy, tsy atao hoe endrik'olona hikaoty a, fa mba hoe fanampiana ohatra, na le mody mivavaka iny dia mba mampiresaka e. Tsy mbola misy idiran'ny fitiavana mihitsy aloha a. Fa rehefa mifanakaiky tsara na tandem zay vao aboraka. Hevitra hafa indray izany an! Fa azoko izay ka. Ah, dia faharoa, ah, fantatr'ialahy moa Stella? Iny namany be dia ataovy izay ifandraisan'lahy amin'i Stella. Dia izy indray no ketrehina hanampy an'lahy ohatra, satria mpinamana be manko ireny ko. Dia izy izany no fitaovana hanampy an'lahy moramora amin'ny fikaotiana ny anja. Iny aloha hitan-kevitra mafonja an! Sao dia mbola misy? Ohatr'izay, mbola bobaka e! Ka ary soa ary aloha e! Fa ohatran'ny lasa expert ialahy a! Elah manana fiara dia izao, fantatr'ialahy tsara ny fianaran'izy iny fa ery amin'ny lycée avaratra be ery. Ka izao ny fika, manao fika ialahy hoe azafady re a! Ao am-panina re ny fiarako ka mba hanafatra aminao aho aloha raha mba mety e! Dia Théo no lazain'ilahy dia Omeko conseil koa Rathéo, dia any lisa miresaka e. Ok rangahy Radera, mety izany e. Ok aloha izay ataoko fa rehefa tsy manaikitra ve ny trondro tsy hitady vahaolana hafa e. Ok ry lesy e. Dia ahoana akia ry Stella? Inona no vaovao sy maresaka e? Nga akia misy vaovao a! Fa ny tota ihany no nivadibadika. Fa zao akia, ohatran'ny misary zoro amin-dry anie ry bandy lavalava ry e! Eny akia e! Mila ho isan'andro mihitsy, nefa izaho tsisy fo mitempo amin'iny mihitsy. Na ny endriny aza tsy mahataitra ahy. Fa maninona akia? Ohatran'ny mba misy atao ihany anie lery e! Aa! Raha mety amin-dry dia ataovy. Za aloha tsy tia an'izany e! Tsy ohatran'iny mihitsy ny nofinofiko hiaraka amiko. Fa maninona akia? Tsy tiako fotsiny e! Tsy tiako. Azon-dry angamba izay, na ny endriny aza mampatahotra ahy. Hafa indray akia izany e! Raha mety amin-dry akia dia petaho a! Ka za efa manana ko ataoko ahoana indray Bruno ary amin-dry? Atambara! Ndry koa masosotra! Avadio any izany resaka izany fa tsy. Ndry ihany no nitarika teo ko. Ity indray ilay bandy tsy mahalala tsy tiana fa tany. Ary mikendry izay misy ahy mihitsy anie izy ity e! Io ve tsy hahavanona ny olana raha mangingina? Aleo aloha io dify aty ka! Aa! Dia efa tsy afa-miala intsony. Aleo henoina izay redirediny. Tsy ho hita eo ihany izay havaly. Manahoana i Anja? Aza mba miambina moa e! Ho valiana ve sa tsia e? Leo rangaha omena amin'ny mazefatra? Fa inona moa no anarakarahanao anah isan'andro ity e? Inona ary ity masiaka be ity? Tsy hanina anao nge za e! Ka inona no anarahanao anah isan'andro ary e? Tsy manaraka re za fa mba mifanojo fotsiny lalantsika. Ianao koa dia masiaka be ery. Humm! Ka tsory izay tianao ambara dia aza mifanelingelina intsony fa mahakamo. Aza dia masiaka be ho toy io moa e! Fa makaiza aloha madekely izany e? Ataonao inona moa ny alehako? Sa inona ao aho no anontanianao sy ampahafantariko anao ny tokony alehako? Masiaka re izany raolona e! Ka za zany mihitsy e! Sady halako ny arakarahanao marain-tsy hariva aty olona ohatr'izao ve? Kay ve? Azafady ary ramatoa mananao ny hifanenako aminao e! Tsisy irarehiko an'izany fa aza mifanadala fa mampisy devoly. Ok ary fa sao lasan'ny devoly eo e! Kaiza Rapierrot a? Inona no malaza lty? Azo ve ny aza sa nanahoana e? Tena tsy poince e! Lany haiko mihitsy aho Radera. Tsy mety daholo izay fika rehetra. Ohatray ilay ty e! Dia ahoana izany le? Adaboka ve izany sa aiza koa nama nisy bandy lany fika izany e? Eo indray tsika izao. Tsika tsy lany fika izany fa hita eo foana ny anaovana azy e! Tsy azoko lesy izany e! Tiako lesy izy dia tsy maintsy zakako a! Tady zavatra hafa indray. Fa nanao ahoana aloha e? Efa nataon'lah daholo ve le fika natoroko tamin'lah ireny? Oadray! Efa nataoko daholo ny fika retraretra fa mbola sarotra ny fandidiana hozy ny mpitsabo e! Ay, dia ahoana indray ary izany ny kajy e? Mbola vao mandinika ny mpitsara a! Fa le sipa anie ry ty tena tsy mety mihitsy e! Nefa za tena love be aminy. Ka maninona lesy raha miketrika hafa fa raha izay iray ve lesy no tsy tia dia ho faty ankazo tokana? Ka i Anja ange lesy no tena tiako a! Tsy misy mahasolo an'iny. Eny e, elah ihany moa io fa izay tian'i lahy ko. Tsapako aloha fa tena adala izay tia e. Tena marina lesy izany a! Adala izay tia e! Ary tsy afaka atao tsy haiko mihitsy ny fisiany e! Izao ary e, misy fika mety hety lesy ity e! Sao mba mety amin'lah ihany. Ary solony sao dia mahomby e! Mba ho fanampiako an'lah fa tsapako fa tena mijaly manko ialahy. Mba hanadinoan'lah anazy. Zany hoe efa tsy ho poince intsony zany e? Raha ny fahitako azy lesy dia tena tsy tian'lah marina iny sipa iny e. Tsy fantatro mihitsy nefa ialahy mba bandy afaka ihany e. Tsy le, tsy haiko lesy e. Mety marina ihany angamba izany hevitr'ialahy izany. Sady vava anie lesy izany nahazo anah tany izany e. Ka zay lesy no anoroako hevitra an'lah. Bandy akama ialahy dia tsy tiako hijaly ara-pitiavana izany. Misaotra lesy Radera fa tena mana-namana manana an'lah. Zay mahazo an'lah lesy dia mahazo anah. Marina lesy izany e. Aleo marina angamba za hiala eto aloha. Hanadino azy tanteraka. Sûr lesy e, zay no tena hevitra mahomby. Mety hanova zavatra angamba izany. Ok letsy e, amin'ny herinandro ihany aho dia hiala eto. Dia ho aiza aloha tsika izany e? Mbola jerena tsara aloha e. Ho eny lahy eo ihany e. Ok ary lesy izany e. Aleo aloha lesy handeha kely ary aho fa mbola misy zavatra ataoko koa manko. F'inona lesy no mbola atao amin'ity tapany hariva ity e? Hanatitra an'ity facture an'i Jirama ity lesy aho fa efa tamin'ny maraina no saika hanaterako an'izy ity dia tsy afaka aho. Izao vao afaka mandeha. Dia omen-dalana izany ialahy Radera sao tapahan'ny Jirama io dia maizina ao indray ny tanàna. Ok ary lesy e! Dia mandra-pihaona e! Sûr letsy e! Ohatran'ny miramirana be anie tsika izany e! Ka tsy misy devoly manelingelina intsony kia? Devoly? Tsy azoko. Ka le bandy masosotra be iny ko. Tsy haiko kosa akia. Dia ataon-dry devoly ny olona fa manam-pitiavana an-dry e. Ka rehefa tsy fitiavana akia dia fankahalana. Aza dia manao an'izany kia fa sao mba hanenenana. Inona akia ny hanenenako amin'izany a? Ka rehefa tsy tia fotsiny ndry dia avelao izy amin'izao fa aza be vava be ohatr'izany. Tsika ange mbola mpitovo e. Tsy hitako akia izay ifandraisan'izany a. Sady aleo amin'izay koa izany hivalona any ka. Marina izany fa mba olombelona kosa anie akia izy e. Manam-pitiavana dia mety mba tany amin-dry izany ny antefany e. Ka mpitia diso toerana akia ny azy a. Adala. Tena mitapy e. Miaiky an-dry ity aho ka. Fa angaha izay ndry vao nahafantatra e. Nenaha rehefa tsy tiako dia tsy tiako. Eny e, tsy mandà an'izany anie akia za e. Fa rehefa tsy tia fotsiny ndry dia tsy manao vava be ohatran'izany fa maratra koa ny fony. Aleo haratra any, inona moa no hidirako? Tady aretina izy izany ko. Mampalahelo ahy akia ndry ity ka. Fa ndry ity koa ve lasa adala e? Adala maninona moa za fa ity toetran-dry mafy vava be ity ko. Zay akia no mahay anja ny anja fa aza tohizana tsony. Ok ary e, fa ho aiza aloha ndry ity e? Dia hanao volo za io ko. Ary andeha hiaraka amin-dry koa aho izany raha izany no izy. Fa aiza ndry ny hanao volo? Etsy amin'ny anja beauté kia! Fa mba tsara ve kia aloha ao e? Sa ve mitovy amin'ny anarana fotsiny? Milay kia ao a! Sady mahafa-po ahy ny bikako mivoaka hatrao. Ny an-dry io izao a! Tena milay be raha atao ao. Ndao aloha andramana ary dia hita eo e! Ndao ary e! Satria ianao i Anja tena mampijaly ahy dia ampijaliako koa ary ataoko mahita mangirifiry mihitsy, ataoko mihoatra lavitra noho ny mahazo ahy. Ho any amin'ny kaky za rahariva dia hitako eo ny hanaovana anao. Sady marary ahy ny vava henoko tamin'i Stella zay, anao zao ny retour malala ny foko a! Inona moa ny andrasana fa tsy tonga dia atomboka ny lalao e! Sao taraiky eo ny fampisehoana. Ho hitanao izany manaintaina izany ry anjely keliko a! Sady nolazainao fa devoly za. Rehefa tsy fitiavana dia fankahalana? Eny e! Ka dia ho tanterahako amin'ny fomba mampety azy izany. Zay aloha fa aleo hiala amin'izay fa variana manao drafitra eto fotsiny. Ato kay moa izany ny tranon'i Kiaky Rabiby ary efa trano ntaolo be anie ny tranon'i Kiaky izany e! Marina raha tsy iny trano lery dia efa fantatra fa mpanao ody mahery. Eny e! Fa tsy misy tsy miaiky azy aloha eto an-tanàna e! Mba ho tratratry ve aloha le rangahy iny fa toa mihidy be izany trano izany? Ito kay lery fa avy naka kitay. Salama ve kiaky rabiby a! Ah! Salama tsara anaka! Vao tany anaty ala teo dia efa tsinjoko sahady fa misy olona mitady ato. Zay no nandehanako tany fa mbola tsy tokony hody aho io. Kay ve e! Dia misaotra anao zany ko! Za efa saika mody mihitsy fa ny trano mety be ko! Eny ary ka mandrosoa aloha e! Misaotra e! Etsy ary ianao ry tovolahy mipetraka etsy anjoro etsy fa efa fantatro ny andehananao aty. Olana ara-pitiavana! Ka inona no ataonao? Ody fitia sa Forika sa fanakorontanana sa inona? Marina izany Kiaka, ny antony andehanako aty aminao dia famaizana mafy. Eny ary e, famaizana no tediavinao ka, ambala velona izany sa ambala moana no mety aminao? Ambala moana ahoana? Inona izany? Tonga dia mitsipatsipaka tsy miteny intsony. Kay ve! Tonga dia ataovy an'izy roa mihitsy. Fa angaha dia tena nampijalia mihitsy se kely ity e! Tonga dia varatapiny ve no atao? Tena mafy mihitsy ka! Dia atao mafimafy noho ny nahazo anà. Ao ary fa atao izay tianao ry tovolahy. Masina ozy, masina ozy, masina ozy. Masina ozy, maizina tonga eto, tongava ry maizina. Maizina, iza moa ny anaran'i se? Pierrot tompoko. Pierrot, Pierrot. Omeo azy ny herinao mahagaga hanaovany an'izay tiany aseho any amin'ny herinao miezinezina. Poa, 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 masina ozy. Eny tovolahy, ka zao a. Ty amin'ny tavoahangy a, sotroinao. Ty amin'ny taratasy ty a, hosoranao amin'ny tanana sy asafo amin'ny loha. Ty indray a, vakana tsy alana eny aminao. Fa inn no mitazona ny hery sy afahanao manao an'izany rehetra rehetra izany? Fa ahoana hoa ry Kiaky raha tsy mahadiso? Ahoana le kely a? Tsy mampy vocal ve ity zavatra ity? Hafa ry le kely zany a! Ty a, pouvoir hozy ny vazaha, manome hery. Afaka manao izay tiana. Tsy mitondra makany fa mamono sy mampijaly fotsiny no tena atao. Kay ve? Ka vonona ary ve elah aloha e? Vonona ka! Zaho ary fepetra, tandremo tsy ho voazimbazimba ny ody fa hifototra any amin'ny se io. Araho tsara izay lazaiko. Dia izao koa, amin'ny andro tsinam-bolana, amin'iny no hanombohana azy. Dia ahoana ry kiaky ny sarany amin'izany? Ie, kay tokoa moa mbola tsy voalazako an'se. Zao ary, akolamena le be sanga be ireny. Mitondra anankiroa amin'ireny se. Dia vola 6600. Labozia fito, toaka iray litatra tsy vaky sarona ary rano tsy dikaim-borona. Le rano tsy dikaim-borona kiaky zao tsy azoko e. Eny an-dohasarotra eny no alaina vao maraina. Io no atao hoe rano tsy dikaim-borona. Kay ve? Dia izao koa. Ie, mihaino anao aho kiaky a. Ity sary olona kely vorodamba ity, mpiato eo amin'ny tratrany. Dia ataovy izay azahoany sy ny sariny, dia zairo ao anatiny ao. Efa fanafody aby no ao anatin'io. Dia ity misy vy kely ity a. Tsindromy amin'izay tiany se tsindromina. Izay no fampijaliana izay tiany se hanaovana azy. Izany hoe any an-trano aho izany no manao an'izay hanaovako an'ity saribakoly ity? Dia marary izy any e? Azon'i se tsara ilay zavatra. Mazava izany. Ka oviana no hanaterana ny zavatra anao ary? Na ny androany androany ihany an, dia efa afaka aterin'i se. Aleo tonga dia ataoko androany ihany ka. Zay izany fa mahazo mandeha ary aloha se kely e. Veloma ianao ry kiaka a. Ndeha ary. Ahoana akia Stella? Nga tsy mianatra? Mianatra fa manao journée des écoles e. Ay marina moa. Hum. Fa zao Dera. Ahoana izay ry Stella? Ohatran'ny tsy mahita le namanao intsony hoa za e. Fa lasa aiza izy? Hum, mafy ny mahazo an'i Lery e. Tena adala amin'ny anja mihitsy nge izy iny e. Dia izay ny fanafody hita mifamety e. Lasa izy. Humm, dia mandao ny tanàna mihitsy ve? Tena izay tia marina akia adala. Ary mahavita zavatra tsy takatry ny saina e. Marina izany. Izany ihany anefa tena mafy kosa ny vava nataon'i Anja azy e. Ka tokony rehefa tsy tia izy dia mitsahatra fa tsy manao izay mankarary toy izany kosa e. Tsy haiko lesy a. Dia lasa aiza izy izany aloha e? Ka na za koa aza anie akia tsy mahita izay misy azy e. Fa mifampiresaka fotsiny izay mitsam dia hoe hiala eto an-tanàna mihitsy no mety aminy hono. Tena voadona tokoa angamba izy iny. Very namana izany ialahy? Hum, dia Stella indray no ataoko namana ko, maninona moa? Aza mananihany eo moa lesy a, atao S rindra. Hum, tsy fantatry ndry tokoa moa. Fa ahoana? Lasa mibandy eo amin'ny entreprise manorina an'itsy université itsy anie izy e. Ataovy matotra kosa moa e! Za ve dia handainga amin'izany e! Izy mihitsy no nangataka fisarahana tamiko, hoe aleo ajanona hono ny aminay e! Fa tsy anjara dia izay. Dia gaga ianao. Kay ve misy an'izany koa e! Ary hitako izy mandeha moto Honda menamena iny. Iny izany ilay bandy miaraka aminy e? Ie, efa hitan-dry koa. Hum. Ka neveriko hoe havany ilay izy dia izay no tsy nahataitra anah. Havany akaiky akia. Ka izao anie e. Ahoana? Fa misy inona? Mahafanta-javatra angaha ndry? Ah, fa mbola tia azy ve aloha ialahy ity e? Efa ireny ve ry Stella nataony dia mbola ho tiana ihany e? Sady izy anie no nangataka dia omena azy izay angatahany ko. Aza manao sasiteny mahamenatra eo moa e! Fa zao hoa, iny bandy iny anie ka efa manambady vita soratra sy mariazy e! Telo ny zanany dia voahiraka miasa eto fotsiny izy iny. Zany ve ki? Ie dia efa mankahery azy zany ko! Fa raha ny hiverina amin'iny kosa aloha, hum, efa baraka raha mbola hiditra amin'iny ihany. Marina izany e! Tena mba efa ela koa lesy aho no latsa-pitia tamin'lah ry Dera fa asa, izao angaha ny fotoana. Aleo aloha handeha ny resaka e! Ary toa variana be aloha Stella izany e! Ka gaga amin'ny sary indraindray aho hoe dia tsy fantany ve fa manambady iny olona iny? Asa aloha e! Fa ny lehilahy anie ka voay be ny sasany e! Misy fiteny izay aza hoe lavitry ny maso lavitry ny fo. Ka sarindra aloha izao ny akaikiko. Dia elah izany inona? Voay be koa ve? Aa ka. Za indray tsy voay fa inona re e? Dera. Ianao koa dia mahita ambara. Ka hono ary Stella? Ie, ahoana indray e? Stella, afaka manasitrana ny ferim-pitiavako ve ianao? Ka, ka tsy azoko. Fa ahoana? Tsy hitako ity izay ho lazaina. Fa ry sahirana toa akoho kely tsipazam-potsim-bary aho ity marina. Stella, Tsy manery anao anie aho fa fangatahana ny ahy. Ianao manko no tsapako sy tiako hiarahana raha sitrakao. Te hanadino ny lasa sy hamafa ny anaran'ilay tsy mena mivadika iny aho ny tena marina e. Ka tsy tampoka be loatra ve nefany izany e? Sanganehana be any hamaly anao marina. Eny e, fa mety mahazo manantena ary ve aloha e? Hoe misy sombim-pitiavana kely ihany ve any aminao? Eny e! Dia ampifilafila ohatran'ny sasany ary Dera fa ny ato am-poko koa no lazaiko anao a! Vao nitory fitia tamiko teo ianao dia taitra be ny tao am-poko. Ary nametra-panontaniana hoe kay ve tia ahy Dera ity e? Tena tia fa tsy ho tia fotsiny ary mety kihon-dalana ahafantarako anao mihitsy koa anie izao nialan'i Sarindra izao e. Tena tia anao koa ary Dera. Feno mafy be eo an-tratranao aho. Etsy ary e. Hanomboka ity fampisehoana. Dia miala tsiny aminao ry Anja malalako a! Fa ho avy aminao no tsy mety. Sady efa azoko rahateo koa ny sarinao. Henjana koa aloha le nangataka sary tapaka tamin'ny carnet de correspondance iny e! Dia olona nandra Fa mampamora zavatra avokoa izany. Ianao ny antony nialako ny akany keliko tsy foko. Sady efa tsy hinana koa ity ny volana. Aleo aloha tsondronina kely mihitsy ny lohany ary ataoko marary mihitsy, somary akapokapoka kely amin'ny rindrina, amin'ny tany, somary ahinjitsinjitra ary aleo atsatoka eo amin'ny fony mihitsy aloha ity e. Marary e! Marary! Kay! Maty aho e! Ahoana ihany izy ity dokotera? Toa tsisy fiovana mihitsy. Mbola mitsabo aloha isika. Ianao angamba no tokony hivoaka an. Mila tony fa tsy misafoapoaka ohatr'izao e. Ay! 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 Maty aho e! Vonjeo! Vonjeo e! Tena hafahafa ry Stella ty mahazo an'i Anjy ty a! Marina lesy izany chérie a! Dia ahoana ny atao? Fa fantatr'ialahy angaha misy ny ray aman-dreniny e? Hum, tena tsy fantatro mihitsy lesy a! Mpinamana fotsiny ne izay e! Fa mety ho jereko amin'ny carnet de correspondance any aloha angambany ka! Tena izany mihitsy no mety ka! Tsy ho sitram-panafody aloha raha izao aretina izao ko! Iny kosa fa tony e! Ka antsindromin'ilay dokotera an'ilay tsindrona teo ko. Iza koa ary izany miantsoantso izany le havana? Ao hoe jerena? Hay Radera, nilaza vaovao ngamba io. Aleo mody manao tsy mahalala aloha. Allô! Allô! Allo, dia ahoana lesy Pierrot a? Dia ahoana lesy Radera a? Elaela lesy a! Ka nareo ve lasa tsy manao veloma ko? Nga dia tsy hiverina intsony e? Aleo aloha lesy haka rivotra kely a! Hiverina ihany rehefa vita ny mission e! Hay ve e! Fa zao lesy a! Misy vaovao ratsy lesy aty e! Vaovao ratsy ahoana letia a? Mampalahelo lesy mahazo an'i Anjato fa marary be izy e! Marary? Tsy azoko. Ka raha entina any amin'ny fianakaviana any lesy e, na any amin'ny dokotera. Fa toy ny olona marary rehetra zany ko. Dia mila mpitsabo. Ka zao anie e, ny fianakaviany tsy misy fantatra. Efa nentina tany amin'ny hopitaly fa manao crise foana. Mitrifana sy mikikiaka ary mitabataba lty a. Lany aiko mihitsy anie hoa ny dokotera e. Dia inona lesy ny azoko atao amin'izany moa? Ka sao dia izao ny fotoana hanampian'lah azy mba hifandraisan'ny lisany lesy e! Ary mba ho tsapany fa tena fitiavana ny an'lah. Sarotra be lesy izany a! Tsy ho lazainy fa manararaotra indray. Izay aloha Solofo fa mbola misy zavatra ataoko a! Fa rehefa avy eo indray za miantso. Tapaka ilay telefaonina marina. Toa tsy miraika akory anie lery izany e. Eny e, mafy moa no nentin'i lery tamin'ny anjako. Rariny izy raha hanao réaction ohatran'ireny. Any ianao e! Tsy mandainga mihitsy kay ianao ry kiaky rabiby a! Saribakoly kely no ampijaliako aty an-trano dia ny olon-tiako no mitabataba. Eny e, mbola vao andro voalohany fotsiny iny e! Soa aloha fa nitsoahako kely aloha ny levier fa manjary mikorontana eo ny iray tanàna. Aleo indray aloha atao malemilemy fotsiny amin'ity indray mitoraka ity. Stella a! Efa niresaka tamiko teo ilay dokotera dia... Dia ahoana hozy izy lesy? Tsy ahitana soritr'aretina mihitsy hono i Anja e. Fa zavatra hafa io mahazo azy io. Tsy hitan'ny siansa hono e. Eh, ka sarotra hoe ny hitazonana azy aty fa lasa tsindrona fampatoriana foana no atao aminazy. Dia inona indray lesy izany ny atao amin'izany a? Dia ahoana? Aleo entina any an-tranony any dia any no mahita izay atao e. Ndao ary e. Aleo aloha haka taxi ary dia tonga dia any an-trano izany e. Fa izao, regleo aloha ny facture an'i Anja dia hita eo izay hifanamboarana. Eny ary lesy a, dia aza ela any ialahy fa sao mihetsika eo ny crise-n'io a. Sambatra ery aho manana an'i Dera, lehilahy tia olona, tsara fanahy. Bika tsy ratsy. Tony ngamba le tonga amle hira hoe nahanary jokera. Eny e! Fa sambatra na dia ao anatin'ny tsy fahasalamana aza i Anja. Aleo indray aloha no aty amin'ny kiaky rabiby ato aloha hangataka pouvoir hafa fa ohatran'ny misy zavatra tsy hitako atao. Aleo ajanonako eto ny fiara. Ody ry kiaky rabiby a! Ho e! Dia ahoana? Nanakory ny vaovao tany? Miaiky sa tsy miaiky an'i Kiaky Rabiby aloha e? Hatreto aloha ry Kiaky dia tena miaiky tanteraka ny odinao aho. Tena tanteraka ny valifatiko e. Afa-po izany e! Ka inona mbola handeha aty sa hanatitra fanomezana? Ie, izay aloha eo ihany fa zao e! Misy sakafo noentiko ao ary vola nomaniko ho anao e! Fa. Sakafo inona aloha e? Sao dia hanota faty indray ilay kely ity. Tsisy kisoa? Biby tsy mivaky kitro na le zavatra norarako ireny? Aza matahotra ianao ry Kiaky fa tsy misy an'izany a! Nofon-kena roa kilao no entiko ao, dia akoho iray e! Hay ve! Misaotra le anaka. Ka lazao indray ary aloha izay tiana atao e! Mba. Mba hanome fanafody hangalako azy ho any aminà aloha za e. Atao tsy tonga saina dia alefa mody rehefa vita ny atao. Hay ve izay izany e! Vao lavitra no anaran'izany lekely a! Ka reto ary fa zao, raha atao ilay izy a, dia atsahatra aloha ilay fampijaliana, atao mifandimbindimby manko ireo. Eny ry kiaka a, aza manahy ianao e! Ka reto ary ilay ody e! Eo amin'ny 90 eo a, dia embohany ity zavatra ity. Dia antsoina izy. Efa mila mivoha ny varavarana amin'izay a. Ka atao ahoana ny fomba miantso azy sao dia misy fomba ataoko? Tsy misy fomba e! Io sariny io ihany no asalisaly amin'ny emboka eo dia antsoina amin'ny anarany izy. Dia avy eo alefa indray. Fa izao, vetivety izy dia tonga fa tsy ela an! Ny ody manko no mitondra azy. Eny ry kiaka a! Fa reto aloha ilay zavatra e! Dia aleo za handeha. Ary efa tonga saina tsara kosa anie i Andry izany ry Dera e! Ie, efa norme tsara izy ka. Mahafinaritra ery ny mahita anareo roa mifankatia marina a! Aiza koa akia ry Anja a! Fa efa ao tsara ve aloha ndry ity e? Eny e, efa ao fa reraka be fotsiny za. Ka i Anja nanao crise be teo dia izay no antony e! Fa zao hoa e! Ndry ve tsy nihinankinana sakafo nomen'olona teny na nanaonao maloto teny amin'ny tany tsy fantatra teny no nahatonga an-dry toy izao? Raha izany aloha ry Dera a, dia tsy mbola nisy nataoko ah! Za sy Tela zao matetika mba miaraka mividy frity sy mihinana lasopy sady eny amin'ny gargoty fa tsy ilay eny an-tsisin-dalana ireny. Fa inona no mahatonga an'i Dera manontany an'izany e? Ka hitan'i Anja, tany amin'ny dokotera, tsy misy soritr'aretina mahazo anao mihitsy hono na dia kely aza, nefa mihetsika be ilay krizy. Ny dokotera ary ange akia niteny mihitsy hoe tsy vita any amin'ny hopitaly hono ilay izy fa entina amin'ny gasy hoe. Tsy haiko akia fa efa telo andro aloha izahay tsy naninona za. Mino aho fa efa ça va tsara ka. Enga anie e! Fa na dia izany aza mila mitandrina a. Aleo mihitsy aho aloha no vidin'ny sakafon-dry dia maka aina tsara a. Mila manao voky tsara ndry. Reraka mihitsy mantsy ndry io ko. Misaotra anareo roa re za fa tena be ny vitanareo. Marina e, namana sy sakaiza tokoa nareo. Tsisy isaoran-dry re zany e. Fa zao aloha e, tokony ampahafantarina ny ray aman-drenin'i Anja aloha izao zava-misy izao a. Henjana manko ny toy ireny. Hum, tena marina mihitsy izany. Na ny toerana misy ny ray aman-drenin-dry aza ange akia tsy fantatray akory dia tsy hitanay hoe iza ary no antsoina sy ny ohatr'izany. Ao fa omeko an-dry akia izany a! Fa na dia izany aza aloha afaka mody amin'izay nareo roa fa sao dia bedy aty Stella. Aa, efa fantatr'i dada sy mamanay akia hoe nankaty za dia efa fantany koa ny nahazo an-dry. Na ny fiarahanay koa aza ange efa fantatry ry zareo e! Hay ve! Tsara izany! Sambatra nareo roa! Mahareta akia hatramin'ny farany a! Misaotra e! Zay zany ry Stella fa ndehana vidio ny tokony vidiana dia miaraka mody avy eo. Ito akia ny vola a! Dia efa nahatonga vola koa za fa mba irahako koa ndry mba haka an'ity vola ity eny amin'ny MVola a! Ito ny code secret-ako. Ny lany tany amin'ny hopitaly re ry Anja tsy averina a! Marina tokoa akia izany ry Anja fa efa mifampiresaka izay. Aa kosa e! Na ny vitanareo aza efa betsaka e! Aa alaivo ka! Avelako kely aloha nareo fa andeha kely vetivety aho a! Eny akia a! Mahafinaritra ery ny fiainana. Aiza no tsy ho tratrako eo ianao e? Sady mbola madio hono kala. Tena potehako mihitsy ny momba an'iny. Amin'izay tsy misy tompony intsony e. Mafy no nentiko tamin'iny. Aleo aloha aho haka fafiny aloha dia avy eo izay vao atao amin'ny fomba mahamety azy e. Zay ngamba no atao. Rehefa aleo dia zay vao faranana ny film e. Mety izany. Aleo aloha niantsoana Radera, hangalana vaovao. Misy miantso aza marina a. Allô? Dia ahoana ary ity Radera a? Salama lesy a! Inona malaza any e? Tsy dia ahitana fa manalanala azy e! Mety izany e! Efa sitrana ve aloha ny fery e? Tena efa milamina lesy Ben a! Merci tamin'ny torohevitra e! Mba miantsoantso fa manina e! Merci lesy mahatsiaro a! Kay misy vaovao tsara lesy e! Inona le ty? Efa ça va ny sipallah taloha. Mon amour talohako ve? Aza manany ihany lesy a! Eny e! Fa tsara lesy zany a! Aza ampatsiahivina azy akory na ny fisiako aza. Ka raha tsy olona adala lesy ako hiteny an'izany e! Fa zay lesy aloha fa avelako kely aloha fa ndeha hikandra. Ok ary e! Salama ve ki ndry ry Anja? Salama tsara akia za fa misy zavatra ho tantaraiko an-dry kia. Inona indray akia izany? Tantarao aloha e! Tsy haiko akia fa malebolebo be izany za dia tsy mahataty fofona vary mangotraka koa e! En plus tsy tonga ny fadim-bolako. Inona moa akia izany fa vakiana fotsiny fa mitoetra-jaza ndry izany a! Dia amin'ny fomba ahoana ary e? Ka inona moa fa ny rain-janak'i ndry no antony? Inona sa fanahy masina ve hozy izy ndry? Aza manany ihany moa e! Za angaha moa tsy fantatry ndry? Iza no mba lehilahy hitan-dry niaraka tamiko? Aiza moa akia ny ahafantarako a! Tsika roa ne tsy iray trano e! Tsy mbola nisy zavatra nafeniko an-dry anie akia e! Ary marina no lazaiko an-dry, tsy mbola niaraka tamin'olona izany aho. Iza akia izany no nahabevohoka an-dry raha izany? Ka izany no mampiasa ny saiko, sady avy eo akia hafahafa be ny toe-batako a! Eny e, mahagaga ihany aloha izany e! Sady mety marina ihany ny tenin-dry. Fa mbola tsy nahita olona niaraka tamin-dry aho nefa efa fambara fa bevohoka ndry. Ary tsy hafa intsony. Sahiran-tsaina mihitsy akia za hoe tamin'ny fomba ahoana no nisian'ny zaza tato an-kiboko? Tsy lojika mihitsy ny fironany ho azy ato. Tsy hitako akia izay ambara amin'izany e! Inona akia no ataoko a? Raha fantatry ny ray aman-dreniko ve akia izao tsy ny fatiko no horaisiny? Fa ndry marina ve aloha mbola tsy niaraka tamin'ny olona e? Mahagaga mantsy akia izao zavatra izao ko! Stella a! Za ve hoa handainga amin-dry e? Tsy mbola nisy zavatra nafeniko an-dry hoa averiko indray. Zendana akia za ka! Lany fanahy. Fantatra miandalana eo foana akia io a! Zay akia aloha fa aleo za ho any amin'ny dokotera ka! Humm. Ndana mihitsy kia, za mihitsy no tena mety dia amin'izay fantatra hoe ahoana sa ahoana. Zay ary akia a! Mahita ny marina akia a! Ok ary e! Manao ahoana akia Stella a? Mila mifanazava tsika ry Dera a! Tsy mazava amiko mihitsy ianao. Fa inona ary ity mivatravatra be ity e? Ny arahaba tsy vita dia ny vindavinda mandeha voalohany. Nataonao inona ny anja? Valio aho. Ary ny marina no lazao a! Fa marary ve ianao ry Stella a? Za no marary sa ianao e? Ka tsy misy azoko anie ity lazainao e! Inona no anton'izao fahatezeranao izao fa tsy mazava? Aza mody adala eo ry Dera a! Kay, azoko tsara izany. Mila ady satria te hikopa-kelatra ihany koa. Tsy maninona e, efa zatra an'izany aho. Ary tsy mahatoky olona intsony koa aho. Am-boalohany ihany ny tena fitiavana amin'ny olona. Efa fantatro fa leo ahy ianao e. Tonga dia tsory fa aza aholakolaka ny resaka re ry Stella a. Tsy marina izany Dera a. Azafady aloha fa izaho no tsy nanazava e. Aza mitsara velatsihy ry Stella a. Sady manafintohina mihitsy. Azafady hoa. Zao lesy a! Zao no tena nahatezitra anah teo. Saro-piaro loatra aho fa tsy zany. Dia lasa nahavita zavatra ohatran'ireny. Aza saka manavy toy io re ry Stella fa tsory izay tena marina. Maika aho. Dera aza manao an'io moa e! Zao lesy no nahatezitra ahy teo a! Humm, mihaino ny lainga be anao aho e. Aiza kosa moa dia hoe lainga ry Dera a. Zao kia, bevoka i Anja dia izay no nahasaro-piaro anà. Satria elah no tao amin'i Anja tao. Humm, dia inona no idirako amin'izany? Vehivavy manana sipa anie iny e. Ka zao anie ry Dera e, tsy manana sipa zany i Anja io fa fantatro tsara, haiko tsara daholo ny momba an'azy rehetra rehetra. Fa iza ara gaga koa ny amin'izany ko. Dia za zany nendrikendrehanareo roa? Azoko tsara. Fa hoe noararaotiko tamin'izy narary iny zany sa? Humm, manontany an'lah fotsiny ne za e, sao dia mba nifanarahanareo tsinona dia mody adala i Anja. Hitako mantsy ny fitsiriritan'ny fiarahantsika e. Fa nga ianao zany tsy matoky anah e? Humm, saro-piaro re a! Tiako ianao matoa mahavita an'izany aho. Tsy tiako ravan'ny olona ny fitiavako anao ry Dera a! Fa raha ohatra moa izay no izy dia atao ahoana? Ka raha izany dia diovy ny sain-dry e! Hay ve izany ny zava-nisy e? Tsy mbola namitaka an-dry izany aho e! Ary fanampiana madino no ataontsika. Sady ndry ve tsy teo foana moa no manana hiharatsy ohatr'izany e? Ka andratsy anie ry Dera tsy tery lalana e! Manahy ihany aho tsinona ko, aza mena tsiny re fa tia. Eny e, ok izay fa azoko tsara. Fa tsy mbola nivadika tamin'ny toky nomeko izany ary Stella a. Humm, izy aloha no tena gaga e. Lasa any amin'ny dokotera nanamarina ny toe-batany izy. Hoe bevoka marina ve sa tsia. Izany ve? Humm. Ary sao dia mba misy ifandraisany tamin'ilay aretiny ary izany e? Dia tsy hay intsony lesy a! Inona izao hozy izy ny ataoko? Izao e, maninona moa raha asaina manao test d'ADN izy? Dia. Fa izy lesy an mampalahelo kely ery e! Na ny fambara hita amin'ny vatany ary dia tena efa hita mihitsy izy hoe bevoka. Na dia izany aza, ny fianaran-dry ataovy tsara fa tsy ny olan'olona no atao mandrera-tsaina an! Eny lesy a! Fa le amin'ny maha mpinamana anie dia izay no mahatonga an'ilay izy hoe lasa malahelo foana izaho e! Ie, azoko tsara e! Fa ho aiza marina hoa ndry ity e? Mitady an'i Lako. Andeha ho any an-tsena lesy izaho fa vazivaziko izany a! Ka ndao hiaraka ary izany ko! Ndao ary e! Izaho koa mantsy ndeha ho any. Efa tena leo an'i Kala Anja aho izany, sady efa telo volana izay no niarahako taminy. Ampy indray aloha izay fiarahana izay fa aleo ampijaliana indray. Efa tena tofoka aho. Aiza moa ilay saribakoly kely iny? Ity eny. Ary ilay fary? Ah! Ary aleo sokafana amin'izay ny tratrany dia atsofoka ao ity ka. Ary atao mafimafy dozy amin'izay. Zay e! Atao amin'izay. Oay, tena misy zavatra miseho indray angamba ao amin-dry Andry izany. Tena marina raha tsy mitangorona be ny olona fa misy inona ary? Kay! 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 Miala nareo a! Kay! Kay! Azafady ry reto a! Azafady a! Azafady kely aloha. Inona izany afafinareo aminà izany e? Tsy miasa amiko izany e! Avelao an! Avelao an! Avelao an ka! Esory iny sary iny e! Tena mivadika biby ity marina. Sady mitrerona no mikihikihy. Aleo aloha antsoina Dera ka! Allô, ahoana akia? Tongava aty haingana aloha lesy fa mihetsika krizy indray nge i Anja ato e! Sady tena grave be. Fa ahoana e? Dia aiza? Ato an-tranony izy ka! Sady efa be olona be ato fa haingakaingana. Eny ary fa tamy e! Aza ela lesy a! Tena efa mikapokapoka be amin'ny tany izy ato e! Ya, efa ho avy aho aho e! Mandeha moto aho ka! Tazomy mafy ry olona a! Inona no afafinareo an'izany e? Tsy miasa amiko ireny. Avelao aho! Avelao! Esory ireo sary ireo e! Iretsy sary amin'ny rindrina iretsy no tazan-dry Dera a! Asan'ny devoly ity ry Stella a! Inona ary no tokony atao e? Misy mopera mahay mandroaka devoly any ramose a! Maninona raha izay no antsoina e? Iza no anarany dia aiza no misy azy e? Mopera Jean izay ny anarany. Ity numéro-ny dia antsoy fa izy no mahafaka an'io. Tsy mila an'izany aho a! Miala eo nareo! Tsy misy mahafaka an'izany nareo! Misy fanahy ratsy mihitsy ato amin'ity anja ity marina a! Aleo aloha ary antsoiko vetivety izy e! Allô? Mopera? Zay angamba ilay mopera ry Stella fa andana ampandrosoy e. Hum, io mitondra quatre-quatre fotsifotsy io ve? Ein, tena izy mihitsy io ka. Aleo aloha tsy hanaiko vetivety ary e. Manao ahoana ianao mopera? Salama ho anaka. Inona ny vaovao ato izany e? Zao mopera, nidiran'ny fanahy ratsy ity namana ity dia izao midelira mafy be toy izao e. Efa hatramin'ny maraina izy no nanao ohatran'io. Dia manao ahoana ny fisehony? Ah, miolakolana sy mitabataba re e. Ary mikapokapoka no tena ataony matetika e. Iza io rangahy be volombava be io? Miala eo ianao a! Tady loza angaha? Sa ahoana? Zao ary e. Tena misy devoly ity zaza ity fa zao aloha, aleo aloha hanao akanjo aho sy ny fitaovana rehetra dia atao ny fandroarana. Aiza moa ny kitapoko teo? Ity eny. Zay. Zao ary e. Ianareo manao vavaka fa za handroaka azy amin'ny alalan'ny fahefan'ny Avo dia ilay Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. Dia vavaka toy ny ahoana re ny atao mopera? Rainay any an-danitra, manao vavaka tora-po izay vetsovetsonareo eo e! Ndao ary, aza mbola vohana aloha ny fatorany. Ho aiza nareo? Miala eo anareo a! Tsy mila anareo aho. Tsy manam-pahefana amiko nareo e! Aiza ilay rano voasina teo? Ito mopera. Misaotra. Ka izao ary e. Manodidina ianareo an. Ndeha miaraka manao ny vavaka. Atao amin'ny finoana ny vavaka an. Mino fa Izy no tompon'ny hery. Zay ary fa aza matahotra fa momba antsika ny Tompo. Voaray mopera. Ka ndao ary isika hiaraka hanomboka e. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. Sy Fanahy Masina. Ry zanak'i Davida avy any Nazareta, miantso anao aho, afaho ity zanako voagejan'i Satana ity. Izaho mandidy anao hiala, tsy hanan-kery. Fahavalo efa resy ianao. Tsy manana anjara amin'ilay tompon'ny hery. Miala! Mandidy anao aho, mivoaha amin'io tovovavy io. Ka za tsy miala amin'ny tovovavy ity fa efa anaty. Zao indray ry rankizy a! Tohizo hatrany ny vavaka an! Ary misy olona mamaky ny soratra masina. Za handroaka azy hatrany an, sady hamafy ity rano voasiny ity. Eny ary mopera, alefaso ry Stella a, tariho ny vavaka e. Sady hamaky teny aho. Rainay any an-danitra. Miala amiko hoa nareo a! Aza atondrotrondro aty amiko iny lakroa iny fa tsy tiako. Miala! Miala nareo a! Miala! Miala amiko nareo! Satria sarobidy eo imasoko ianao. Efa voasoratra fa any amin'ny farihy mirehitra afo no toeranao ary tsy manan-kery. Mialà ny devoly. Roahako amin'i Jesoa Zanak'Andriamanitra ianao. Mialà, tsy manan-kery. Mialà ry devoly a! Tsy manam-pahefana, tsy manan-kery ianao. izany hodiko izany a! Fa ahoana ary? Ary toa tsy mandaitra intsony? Fa misy inona? Misy zavatra tsy milamina ka toa tsy mandaitra intsony. Ary hitako tena lasa ary izany heriko izany. Aleo aloha tsindromina eo e! Tena tsy misy réaction mihitsy. Fa ahoana ary nefa tena efa narahako daholo izay notenenin'i Ikaky? Aleo aloha ampiako fatrany ka. Ary tsondromiko indray. Ay! Kay! Kay kay kay! Maty aho tanako marina e! Ay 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 ay! Kay tena bobara be izy izany. Mama! Aleo tafiako an'ity akanjo fotsy ity amin'izay. Miala ka! Aza tafiana an'iny akanjonao iny aho fa tsy tiako ka! Mainty no mety. Avelao ka! Miala! Miantso anao aho ry mpanjakan'ny mpanjaka, ianao efa nandresy ny ratsy rehetra. Asehoy eto ny herinao miezinezina. Mialà ianao ry Satana, tsy hanan-kery. Tononiko amin'ny anaran'ny Tompo Mpanjakan'ny hery rehetra ianao. Miala! Io fa nalemy ny indrisy Stella a! Io fa resy ny ratsy rankizy a! Ampisotroy an'ity rano ity amin'izay izy e! Mpamerana raolona fa iza avy ireto olona ireto? Naninona izaho teo? Iny rano voasina iny omena azy. Ahoana akia ry Stella fa manao inona eto daholo nareo? Nitsaboana akia ndry fa nidiran'ny fanahy ratsy a! Raha tsy mopera Jean dia mbola voafatotra teo foana ndry. Kay ve! Misaotra anareo fa tena marary be daholo ny vatako. Zao anaka, misy tovolahy misompatra ianao, dia izay no nahatonga anao toy izao. Ary azony tamin'ny sarinao ianao ka izay no mahatonga anao afaka niasan'ilay fanahy ratsy. Sary tapaka izy io. Marina akia izany a! Jereo ange ny carnet de correspondance an-dry raha tsy tsisy sary intsony e! Sa nesorin-dry ilay izy? Aa, tsy mahalala an'izany aho ka! Tena marina izany e! Dia iza mopera ilay olona? Olona fotsifotsy lava, misy volombava kely ary olona maniry anao mafy izy io e! Efa saika mivonono mihitsy ary ianao an! Dia sady mitoe-jaza aminy. Tsy hitondra an'ity zaza ity aho mopera a! Esoriko ity! Dia ahoana izany mopera? Tsy mila manala azy akory ianao fa afaka ho azy ao io satria zanak'ilay ratsy e! Dia ahoana ny atao? Ity misy rojo an! Tsy esorinao eny am-bozonana ity mandrakizay. Ity indray ataonao amin'ny tanana havanana ary mila mivavaka mafy ianao, ataonao amin'ny fo sy finoana ary fanantenana. Miampy an'izay dia misotro rano voasina isan'andro ianao. Eny Mopera, misaotra anao. Mino tanteraka an'Andriamanitra aho ka. Mahery tokoa Izy. Manam-pahefana tokoa. Eny ary ry izy telo mianadahy fa. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny iray ora tolakandro. Miverina eo ihany aho. Eny ary mopera, fa ialana tsiny aloha fa mbola tsy nisy masaka azo naroso anao mihitsy ianao androany fa eh, raha mety dia aleo mba manasa anao izahay telo amin'ny sabotsy raha sitrakao. Tena marina mihitsy izany mopera. Sady mba amin'io koa no anoloranay fanomezana kely ho anao e. Mety ary izany e, amin'ny sabotsy, fa izao an, ny herin'Andriamanitra tsy vidiana fa maimaimpoana. Za tsy karamaina, fa izay vokatry ny fo atao, izay takatra sy fahefana anananareo. Nirahana hitory vaovao mahafaly amin'ny malahelo no nanirahana ahy sy hanaisotra ireo fanahy ratsy mitady hangeja e! Eny ary Mompera, misaotra anao ary dia ny Tompo anie hitahy anao hatrany e! Misaotra e! Dia izay ary fa manao mandra-pihaona an! Ya, veloma Mompera! Veloma ô! Veloma nareo! Tena. Tena gaga aho marina. Mahatalanjona ilay herin'Andriamanitra. Tena miasa tokoa ny Tompo e. Zao tsy nanina intsony ry ry Anja. Mba azonareo sara-tsaina ve ilay olona nahavita an'izao? Fantatro akia. Tsy Pierrot ve akia izany? Tena marina izany e. Pierrot mihitsy izany. Dia vitan'ilay ry tokoa izany e. Saika nandatsaka an'Andria mihitsy ko. Tena vitany. Tadidiko ilay tenin-dry indray andro ry hoe rehefa tsy fitiavana dia fankahalana. Tena marina akia izany ah. Tena tsy vanona e. Eh, tsarovy fotsiny ny tenin'ny mopera rehetra e. Dia izao, aza dia manao teny hafahafa amin'olona fa ahitan-doza koa anie e. Tena marina izany reto ah. Saika nanaraka ambanin'ny aiko mihitsy. Eny ho'a. Sao lavo ahay hamindra akia ary soa kenda ahay tsako. Ataovy hianatry ny sisa reny e. Fa ny tena mahagaga anah anie ry izy roa dia izao e. Afaka ho azy ilay zaza tato an-kiboko. Tonga dia tsy nila nihinana fanafody fa nandeha ho azy. Efa vonona ve izy ao ry Stella a? Le jus ndry anie sy ano andrasana e. Efa kely sisa e! Ty citron ty ki sisa. Eh, sady efa akaiky anie izay mopera e. Eh, ny tokoa ary ny anareo fa saro-pisaina. Ndana tsy ianao izy ry Anja. Eny ary ry Dera. Mandroso mopera, efa ianao sisa no andrasana. Marina ve? Salama daholo ve aloha nareo e? Ie, salama mopera. Ahoana ireto sakafo be ireto marina? Mba hisy asiana an'ireo ve? Ireo re mba vao homanay mopera. Fa aleo atomboka izy ity fa mangatsiaka indray anie e. Andao ary e! Dia hiaraka hivavaka ary aloha tsika e! Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tsofy rano ireto sakafo hohanina ireto ry Tompo a, mba hitondra hery sy tanjaka ho anay. Voninahitra anie ho Anao amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Dia mazotoa ary e. Fa zao ary zareo a, resaka eto am-pihinanana hono halaniana be ka zao. Marina tokoa izany e, sa ahoana mopera? Ie, marina izany anaka. Efa saika nisaraka anie zareo ry zareo tamin'ireny nahazo an'i Anja ireny e. Fa ahoana ry Dera a? Eh, tamin-dry ilay hoe bevoka iny dia noeritreretin'i Stella hoe noararaotiko hoe ny fahavoazan-dry dia na hoe niaraka isika e. Aiza koa? Mahamenatra indray ialahy ry Dera an! Eny ny satana rankizy a, faly hanao izay hanakorotana foana. Izay tsy hampisy ny fiadanana mihitsy ny tanjony e, fa ny Tompo no vahaolana haingana indrindra. Marina izany Mopera, hay ve nisy an'izany e? Soa ihany izany fa eo ilay Ray tsy mba mandao e. Fa eo ihany izany e, mendrika fisaorana mitafotafo ianao Mopera tamin'ny zava-bitanao. Tsy voavaly raha ny vitanao taminay e, ka dia indro misy valopy maivana kely atolotray anao. Dia misy koa ity kitapo kely atolotray ho fanomezana ho anao. Mino izahay fa mety aminao izy ity e. Ka dia raiso am-pitiavana re mopera. Aza ny kely no jerena fa ny fonay manolotra falifaly sy ravoravo. Ty re ilay izy a! Izahay vehivavy moa tsy dia mahay miteny fa anay aby izahay e! Faly tokoa ny fonay e! Eny e, fanomezana moa no niantsoanareo azy dia raisiko e. Efa nivoady tamin'ny Tompo aho dia tsy maintsy manao ny asany. Ao fa raisiko moa e, ary ny fahasoavana anie no hitobaka amin'ny tokantranonareo tsirairay avy. Ia dia misaotra betsaka Mopera. Toy ny fary lava vany ny fisaorana ka tsy lany hamamiana e. Izay angamba no lava fa mankasitraka feno indrindra anao. Eny ary re a! Dia aza miala amin'ny Tompo e, fa Izy no Mpanavotra. Dia ndao ary faranana mivavaka ity fiarahantsika nisakafo teto ity e. Ndao ary e! Vita ihany lesy ny raharahantsika ry Dera. Na dia betsaka aza ny zavatra nifamaofao teo. Marina lesy izany e. Henjana tokoa iny a. Fa na dia izany aza dia ataovy tsara ny famaranana ny fianaran'lah fa efa vita izay aloha ny zavatra nanahirana. Eny lesy a. Fa izao aloha e. Ahoana akia? Nanao ahoana ny momba an'i Pierrot hoa e? Mampalahelo lesy ny mahazo azy e. Fa ahoana lesy? Ka lasa adala anie akia hono izy e. Eh, tsy haiko hoe ahoana. Ratsy fiafara koa lesy izy izany ka. Tena mampalahelo be ho ahy e. Eh, izy any amin'izao hono indraindray miboridana mihitsy ny arany ary mitrifana eraky ny tampon-tanety. Ndry kafy o. Dia ahoana hozy izy ny fianakaviany ka? Eh, za nga moa mahalala izay momba azy ihany e. Eh, izy ara ve akia tsy hay hoe aiza na aiza no misy azy ko. Mety misy fifandraisany amin'ny anja ve izany ary ny mahazo anazy sa hoe ahoana? Mety lasa adala tamin'ny anja marina angamba satria ny hitako tena latsa-pitia tamin'ny anja mihitsy anie izy iny e. Dia ny azy izany no be indrindra ko inona moa? Hum. Stella, Stella ô, Stella. Dia manaitra be ery ki ndry marina ko. Ndry tena variana be mihitsy ka. Salama ve hoa e? Salama tsara akia. Fa ndry manao ahoana? Inona akia ny vaovao elaela izay a? Salama akia, fa zao ilazako zavatra ndry. Misy vaovao izany ko. Ahoana akia? Lasa adala anie hoe Pierrot e! Mitrifana eran'ny tanàna hoe. Marina ve ki? Efa henoko tamin'i Dera ihany aloha izany e! Fa mba tantarao aloha e! Izao e, nisy namana iny an, nitantara tamiko fa lasa adala hoe Pierrot. Ny antony akia dia izao ah. Hoe ahoana akia? Nanaovany ody fitia akia hono za, nandeha tany amin'ny mpanao ody gasy hoe. Sady loza anie akia e! Fa ahoana? Hitan'ny olona makao foana hono za isan-kariva. Fa nga ndry tena makany tokoa? Za ve akia mahita ny misy azy a? Sady ohatran'ny olona adala. Raha azoko tsara izany dia manafika an'i Pierrot tany ndry e! Aza mampime akia a! Za koa aza mba gaga hoe amin'ny fotoana ahoana ny andehanako tany? Mazava akia izany fa mety hoe nanaovany fanainga lavitra izany ndry dia tonga tany ho azy teo. Dia gaga akia za ry Stella tamin'izany e! Tsara akia izany ny nahazo azy fa mpanao ratsy a! Mivaly izany ny nataony. Marina fa tsy nety akia ireny vavabe nataoko ireny a! Fa tsy tokony nanao ratsy ahy izy raha tena tia ahy. Marina akia izany a! Ary itsy bandy anaty fiara itsy mandinika be aty sa mitady an-dry e? Aiza akia izany? Ry e! Io anaty fiara menamena kely io e! Joro akia io a! Olon-tiako. Hay nisy an'io dia tsy nambarambara an! Mahalala ny mahazo ahy akia io a! Ary olona misaina tsara. Ndao eny dia atao ny présentation e! Ndao ary akia fa ndry koa. Dia izao ve sisa ny nifaran'ny lala lesy ry Pierrot? Tena mampalahelo ka. Hum, aza mijery be any fa sao dia manelingelina an'izy roa kely eo io. Ry ve? Efa tazako io ka. Ndao tsika hiala eto ka. Ndao ry Joro a. Andao marina ary zareo a. Ody. Tantara nosoratan'i RH Roland.